Ny lafiny ara-pinoana no amaranantsika ny vaovao iroso amin'ny fananganana ny akanjo ny fiangonana FGKM ambody fahitra martiora nanokana andro iray niarahany salahy tamin'ny fandrodanana ny trano teo aloha ireo mpino avy ao an-toerana ary nanokana andro iray ireo kristiana tao amin'ny FGKM ambody fahitra martiora mba ho fisaoranan'andriamanitra no ny nahazona nampiasany trano vadim-piangonana teo aloha nandritra ny taona maro. Tamin'ny taona 7/17 tokoa mantsy no nitokanana ity trano vadim-piangonana taloha ity ary ny taona 13/12 no finarodana. Tonga maro ireo kristiana nanatanteraka izay fandrotanana izay. Maro moa ireo naka fahatsiarovana tamin'izay. Ny andany ambavy ihany koa ny rehetra tamin'ny asa ary ora vitsy dia ravitanteraka ilay trano. Mora tokoa ny nandravana noho ny manorina araka ny voalaza. Tsy hoe nandrava efa akory ny fiangonana fa dia anorona akany lehibe iray sy vaovao amin'ny toerana io ihany. Tsy nanana tany hafa ny fiangonana fa koa voateriloso tamin'izay fandrotanana izay. Trano lehibe tokoa no kasaina orina satria mahery ny 200 metatra toradrony velarana ary atao trano fandraisana lanonana anjena ambany. Triana moa kosa dia atao trano fiainana tamina sady hafana mandrakaitana teo. Ambody fahitra martiora tsy maintsy noravana moa izy ity satria eto ihany no toerana andrenana ny akany vaovao an'ny fiangonana. Isaoran'Andriamanitra nananan'izany trano vadim-piangonana zany nandritra ny 40 taona mahery ary ankehitriny moa dia misy izay zavatra takiny ny vanim-potoana ny amin'ny fandrosoana ka dia anorona akany na espasy eto amin'ity toerana ity izahay sady trano vadim-piangonana raha teo ihany koa. Amin'ny alarobia voalohan'ny volana mena ny fametrahana ny vady fototra voalohany ary isy fitsiketsehana isan-karazany eny an-toerana amin'izany. Entanina sady ireo mpino mba hiomana amin'izany indrindra fa ireo taranaka amin'ny io ihany koa dia isy ny fotoan-dehibe izay tafiditra amin'ny fetin'ny asa rahateo. Ny prezidan Sinodaly ao Iarivo Avaradrano no hitarika izany fametrahana ny vady fototra izany.